Miarabanao tompoklasy tompivavy manaraka hatrany ny fahitalavitry ny kolo amin'izao fotoana izao tonga sao tao anatin'ny fandarana Ankitsipo. Miavaka ny fandarana ho any androany satria dia ity fandarana ity no hamarana ihany koa ny fandarana Ankitsipo amin'ity taona 2024 izay valina tsy ho ela ity. Ny vahintsika amin'ity androany ity dia ny solombavam-bahoaka n'Antananarivo Atsimondrano Randriary Malala Arjaona. Miarabanao toka soa indray eto amin'ny fandarana. Miarabanao ary miaraba koa ny vahiny, miaraba ihany koa ny mpanaraka ny télévision Kolo TV sy ny fandarana izay ataontsika izao. Vahiny faharoa ihany koa ny mpitondra teny ny antoko malagasy miara-miainga Andriamatora ny Avarson-Drony. Miarabanao toka soa eto amin'ny fandarana. Miarabanao tompoko, miaraba ny vahoaka malagasy rehetra manaraka an'izao fandarana izao. Miaraba ny Andriamatora solombavam-bahoaka HVM moa indépendant. Ay HVM ny tiny miaraba antsika rehetra irina mba hitondra tombotsoa ho an'ny vahoaka malagasy zao ady hevitra atao androany izao tompoko. Isan'ny raharaha mbola mitana ny sainy maro amin'izao fotoana izao ny raharaha Augustin Andriamananoro mikasika izay indrindra no resantsika tao anatin'ny tapany voalohany ny fandarana. Mialohan'izay dia arao vetrany ary ity fanadihadiana ity. Nanomboka tamin'ny folora sasany raharam-pitsarana ny Augustin Andriamananoro tao amin'ny tribunal Anosy ary tamin'ny rotolakandro no ny farany. Tsy nisy ny didiny voaka tao aorian'izay fa hemotra amin'ny talata herin'ny androany ny famoahana ny didy. Nafena ny famoahana ny Augustin Andriamananoro tao amin'ny toeram-pitsarana. Tsy hitan'ny mpanao gazety sy ireo olona tonga maro teny an-toerana ihany koa ny mpisolo vava azy raha tsy efa tany anaty fiara izay nyrimorimo. Nisafoka vokatra izany ireo olona tonga nanatrika ny fotoam-pitsarana ka nanao fihetsiketsehana teny amin'ny arabe. Tsy fankataovana ny fanapahan-kevitry ny fitsarana, fitongilanana, famakiana ady amin'ny vahoaka. Izay raha fitiana ny faneho-kevitra ireo vahoaka teny an-dalambe. Saketraka ny fitoram-panjakana. Manao zavatra zino tsy mieritreritra ny fiainan'ny vahoaka malagasy fa manome tombony, manome vahana ireo vahiny. Tsy nieritreretina akory zany hoe ray aman-dreny zany misy eto amin'ity firenena ity. Gasy no mitondra, manome vahana amin'ny vahiny. Olona tsy manana fahazoana akory amin'ny zavatra rehetra ataony. Mienjehana no samborina, no ny tsy fitovik-hevitra, dia enjehana dia nogadraina. Misy fehitra ny zavatra rehetra. Ampy zay. Takin'ny vahoaka nanatrika ny fotoam-pitsarana iny ihany koa ny fisamborana ny Claudine Razaimamonjy. Claudine Razaimamonjy samboriny sy Nicole zay. Fa olona tsy manao ninina vetë samborinao, gadragadrainao, olona natonganao teo amin'ny fitondrana eo, dia sahanao managadran'ilay olona. Malahelo, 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 malahelo. Claudine Razaimamonjy tsy samborina ra gendarme, fa maninona ny olona fa samborina reo. Nefa vahoaka malagasy manana lahelo amin'ny Claudine Razaimamonjy. Maninona ny samborina reo izy? Maninona? Misy citoyen des conditions nagato Madagasikara. Maninona rety fitsarana Claudine Razaimamonjy farafaratsiny dia eo fitsarana mamanapaka fe melika izy na tsy melika. Fa maninona misy amboniny lalàna? Satria ve fanakaiky amin'ny filoham-pirenena? Tsy any filoham-pirenena Madagasikara fa amin'ny malagasy ray manontolo. Nasika ny teny solotenan'ny fianakaviana manoloana izao raharaha izao. Nanome fampitandremana ny mpitondra fanjakana ihany koa izy ny amin'ny zava-misy ankehitriny. Tena marina sy tokony diniana dia tsy tokony izao tsy ny zavatra ho ataony zareo zany ka tokony eritreritra aingana dia aingana ny mpitondra fanjakanao. Mitady alika anaikitra zareo dia ho avy le alika anaikitra ny zareo. Zay zany dia tavin'ilay fanjakana mitady alika anaikitra dia ho avy le alika anaikitra ny zareo zany zao. Zay manaiky zay. Efa natao ambondro aza anay teny amin'ny fasana. Araka ny teniny any atsimo any io dia mikaiky anareo koa longo rehetra any atsimo any. Zay nareo longo rehetra any atsimo any mikaiky anareo ao. Zaho tsisy koa fa longonareo ao e. Zay fa dia Hoenjana ny toin-draharaha raha tarafina tamin'ny zavanitranga tamin'ity androany ity ary miankina betsaka amin'ny didy izay ivoaka ny zoma ho avy izao. Hita fa mihamafana ny faneho-kevitry ny vahoaka ary ahina ny fipoahana aoriana kely raha ny fijerin'ny mpanara-baovao. Etsy ankilany ny fihetsika sehon'izao fitondrano izao toa ahitana endrika fiantsina sy fanaovana tsinotsino ny vahoaka. Ireny zavanitranga voasambotra ny fitondrana ankehitriny Andriamatora Augustin Andriamananoro izay namana ny ara-minisitra teo aloha ary tale ihany koa ny fampelezan-kevitra ny filoham-pirenena ankehitriny. Inona ho an'ny antoko malagasy miara-miainga, inona ny andikanareo an'ireny zavanitranga ireny? Ny andikana azy avy hatrany angambany dia azo lazaina hoe mbola mitohy ihany ny herisetra sy ny etraketraka ataon'izao fitondram-panjakana izao satria na maha-olombelona fotsiny ny ministra Augustin Andriamananoro dia nampandany
anio filohan'ny repoblika amin'izao fotoana izao io ary anisany angaty sy vina ahitana tamin'izany no ny andraikitra ny raisiny tao amin'ny fampelezan-kevitra zany ka ny zava-misy sy matsikaiky angambany dia namana zany rehefa mitovy hevitra aminy ianao dia miaraka fa rehefa tsy mitovy hevitra aminy ianao rapitso dia gadraina noho ny fitiavan-tanorazana tsy dia hitanay loatra hoe inona ny angamba ny monsieur le député ato mety mahita an'izay hoe inona ny fahadisoana ataoko hoe nandika lalàna izy ve sa nanao inona fa fijoroana noho ny fitiavan-tanorazana zay amidiny zao fitondram-panjakana zao natao dia gadraina ny olona ka atao nefa tsy mety zany tsy rariny ary tsy azo ekena ao anatin'ny fitantanan-draha raha-pirenena. Ho anao ndray matosom-bavambahoaka inona no andikanao an'ireny zavatra ireny? Tsotra le izy itsika ne raha politika nresahana be da be ny azo andikana ny zavatra amina resaka politika ary samy manana ny fijeriny daony ny olona rehetrarehetra ary samy miafaka miteny zay heviny momba na ataontsika hoe trangana zavatra ohatran'ireny fa amiko le izy matony raha efa eo ampelantanana fitsarana izany fitsarana zany tsy mandray ataontsika hoe olona horaisina miditra ny fitsarana raha tsy efa misy antota taratasy misy zany ataontsika hoe dossier momba n'le olona amiko matony isy reny ataontsika hoe fisamboran'ireny dia efa manana ny ataontsika hoe traikefany amin'ny resaka juridika ny manam-pahefana matotonga any amin'ireny toeran'ireny matotonga amin'ireny acte ireny zany izay efa nazavainy andriamatoa général Florence moa hoe inona ny antony inona ny natonga anazy no samborina dia amiko zany aleo hitatsika eo ny fandehany rehefa ohatra aveo moa manadiadiny ny fitsarana zao hoe ka rehefa hitatsika fa tsy hita zay zavatra mety anamelohana azy zany ao anatin'le zavatra ny ampangana azy zay ny teneniko hoe za zany tsy mamadika an'ireny politika mihitsy na mamadika an'ireny hoe ataontsika hoe araka ny teny namana teo le hoe mitoy ny etraketraka etraketrakinona angamo nisy olona mivonoana atao sa nisy natao tsanatra avy mivava hoe torture atao tao anatin'le izy ka io zany samy manana fombontsika fa ny anay moa zany zavatra mitondra any amin'ny ataontsika hoe araka ny tenitsika teo ianao ihany moa ny teny teo hoe engeny mba resaka hitondra zavatsoa hoan'le vahoaka le izy ka resaka zavatsoa zay dia afaka samy mandika an'le zavatra rehetrarehetra tsika fa ny anahy dia hoe efa eo ampelantanana fitsarana mino fa rehefa mety tsisany ny olana na mety hoe tsy mitombona ny zavatra mety hiampangana azy izany hoe tsy meloko izany izy mbola tsy meloko fa zay foana manko no olana horesantsika dia mino fa vita eo ny fandehan'ny fanajana le izy le député satria na ny fomba ny samborana azy zany amin'ny malagasy dia zany hoe mbola azo lazaina indreo hoe manitsakitsaka ny fomba malagasy sy ny kolotsaina malagasy ny zavatra atao manoloana ny an'izao tontolo zao satria tsy mety reny zavatra natao reny zany dia tsika zao mitabataba réconciliation nationale fampiavanam-pirenena anao fihavanan'jolamboto ve tsika sa anao fihavanan'jolahy sa anao inona ka atao nefa azo natao tsara ny nandamindreny zavatra reny dia atreto mbola tsy mazava mihitsy hoe inona ny atao hoe inona zany ny antony nanamborana azy sy zay zavatra nataony ka ny fahafantarany azy no ny fijoroany tany Somamanina angambany ka raha filazana ny hevitra no antony samborana olona dia angambany monsieur le député nao mety voasambotra koa ianao rapitso satria tsy hitovy hevitra amin'ny fitondrana io ho avy any amin'izay mihitsy tsika rehefa aveo hoe amalikely izy aloha amalikely izy zany teneniko hoe itsika asianao tsy tsara toerana tsika asianao ataoko hoe hiteny eto hoe mendrika na tsy mendrika le izy satria za manokana za tsy olona manana compétence juridique zany hoe tsy olona mpitandro ny filaminana ako fa amiko kosa mpitandro ny filaminana matoa tonga amina toerana ohatran'ireny dia farafaratsiny tsy maintsy misy ataontsika hoe ahoana moa zany taratasy ahafahany manao an'ireny zavatra ireny zany eny amin'ireny toeran'ireny ka io no tiako tena hoe samy manana ny fomba andikana azy foana isika ao anatin'le izy fa amiko afaka tsy
tsy raisina amina zavatra ohatr' zany le izy hoe inona ohatrany hoe erisetra na tsy erisetra na hoe tsy manaraka fomba malagasy le izy satria raha izay no débat hoentitsika zany ho resahana am'le izy dia raha sy teny anao koa hoe politika satria raha nijery ianao mpanao gazety efa tonga mielo ny kabary teny amin'ny toerana inona le kabary mitranga teny ohatrany efa zavatra ohatrany efa hoe efa vonona fa efa misy zavatra ohatr'izao le izy ka zangama tsy dia miditra amin'izay fa efa eo ampena tanany fitsarana le zavatra ny fitsarana maefa afaka ahita hoe inona zavatra faniritsika samby olombelontsika rehefa tsy meloka moa izy inona ny olana tokony hitazomana azy na izanaty zany any raha mahita reny hoe andriamatoa andriamananoro taleny fampelezakevitra ny filoham-pirenena ankehitriny anefa dia nivadika tanteraka ny rasa zao izy any am-ponja miandra ny fitsarana azy indray azo atokisana ve zany ny mpitondra ankehitriny aminao manokana tsy hitako hoe inona ny idiran'izany hoe azo atokisana tsy atokisana ny atokisantsika amin'ny fitondra ankehitriny dia fomba fitantanana amin'ny firenena ampandrosoan'ity firenentsika ity fa amiko izany zavatra izany tena tsisy idiran'ny resaka amina resaka mpitondra mihitsy izany zavatra izany tsisy idiran'ny resaka fitondrana mihitsy izany hoe azo atokisana ve resaka olona anankiray ve na ataontsika hoe resaka problema anankiray no iresantsika hoe azo itokisana ny fitondrana ny itokisantsika amin'ny fitondrana dia ny zavatra vita amin'ny fitondrana na vita zavatra be tabe fitondrana na vitatra etape be tabe tsy hoampy tsy hoampy ty toeran'ity fa tokony omenao ohatra vaingana zay hoe inona le zavatra vita ka miantraika any anaty vilanin'ny vahoaka malagasy tsirairay any foana le fomba firesakantsika io zany hoe mandeha ato amin'ny 20 metatra ity anao dia efa mahita ohatra ray ato ambadika ty toerana iresantsika ity za zao dia efa ohatra ray fa raha mijery ny any amin'ny faritany rehetrarehetra any izay ny teneniko hoe ny zavatra vitany tsy ho jerevanareo mpanohitra mihitsy fa ny nareo mijery moyen foana nareo zay ahafahana hoe inona indray no itenenana n'ity fitondrana ity fa mba teneny le zavatra vita fa raha izany atao le teniny zavatra vita eto tsy maintsy miteny telo artsika zavatra tsy mety eo tsy miteny fa ianareo tsy hiteny mihitsy ny zavatra vita fa nitanjonareo mpanohatra dia hoe inona foana ny tsy mety inona foana ny anozongozonana n'ity fitondrana ity mendrasa le retsy andao manova zavatra nareo zao tokony nanao mihitsy ataovy eo masony vaoaka koa inona ny vitanareo fa tsy resaka ohatrany hoe lany fotoana fotsiny zany tsika eto fa za tena mitery anareo nisy zavatra betsaka vita amin'ny fitondrana tsy miteny hoe vita dao ny rehetrarehetra fa misy zavatra betsaka vita amin'ny fitondram-panjakana ary mbola ho avy ny manaraka ao anatin'izany zavatra zany dia anjarantsika vahoaka avy eo no mitsara anjarantsika rehetrarehetra no mitsara hoe tena nisy vokany tokotra ve any le zavatra le hoe ijerevantsika le izy fa raha zavatra hitanay aloha zao dia tsisy vokany ka tsisy vokany satria raha resaka lalana ianao andriamatoa député zany lalana zany maniry ianao mba hitondra firenena na hiditra anatin'ny fitondrana anyarina any dia ho hitanao mihitsy le izy hoe manahoana fa itsika iverina tao anatin'ny ajevitritsika iverina tao anatin'ny ajevitritsika ho an'ny mpanara-baovao raha ny fanadihadiana natao dia hoe mora mivadika ny mpitondra raha manohana ianao androany raha pitsy ianao tsy mitovy hevitra aminy dia mety tonga any amin'izay hoe anjaranao indray koa ve no voasambotra ao anatin'le izy manahoana fomba fijerinareo hoe malagasy antoko malagasy miaramenga an'izay hoe manahoana ny endrika ny fitondrana amin'izay lafiny raha ty zavanitranga ty na ny resaka fitantanana ny raharam-pirenena nge dia mazava amin'izao hoe namana ianao ho tsipahana raha ohatra ka mitovy hevitra zany ianao androany dia namana fa raha tsy mitovy hevitra ianao raha pisy fa dia tsy namana ka ny olona mivadibadika amin'ny teny nomeny sy atao hoe tsy matotra tsy manana fahamatorana amin'ny fitantanana raharam-pirenena afaka telo volana rehefa tonga eo zay foana délestage maly androany inona ny zavatra mitranga eto firenena ka zay no entiko hoe tsika tsy andeha ataoko hoe ifanaratsy be fahatany sanatria andriamatoa député fa zay tsy maintsy miteny satria droit constitutionnel ny tenenanay dia zay no antony ijoroanay mpanohitra ka hoe matoky ny fitondrana io sa tsy matoky ny fitondrana io dia angambany ny tsisy azo atokisana ary tsisy azo antenena amin'ny tsony satria tsisy zavatra azon'io fitondrana io atao atreto amintsika miteny zao ary tsy manantena n'izany tsony ny ankamaroany vahoaka malagasy ka zay no andikanay an'iny fa hafa moa ny fomba fijeriny zay mahazo ranondranony eo amin'ny fitondrana sy zay ataoko hoe botrabotra fifistare ihany fa ny any amin'ny faritra naizanaiza dia efa miaina
anatin'ny fahantrana tanteraka ny olona tsy hitady excuse tsika hoe ny olona 50 taona ny tsika tsisy fandrosana teto hoe tsy zay ny fomba hitantanana ny firenena satria fantatrinao tsara hoe misy problème eo dia nanino ianao niditra ny tantana an'ilay firenena ka zay no entinay hoe tsy fitondrana kanosa io matoa mampiasa hery raha fitondrana tsy kanosa zany dia miadevitra izy ary saya mifanatrika amin'ny mpanohitra zany. Amiko indray izy zany dia zao ny olana eto Madagasikara dia ity ianao rehefa manohatra izany tsy voatery ianao hoe omena plasy foana zay manko ny olana eto ny mpanohatra zany dia mitady plasy eny mitady plasy tsy nanapaka ny teninao teo dia mba zao kely aloha le anako fa tena tsy nanapaka ny teninao mihitsy teo na ny teny 2 minitra renao rehefa tsy omena plasy izy zany dia iny koa izy fa tsy mitondra hevitra itsony fa dia lasa ataontsika hoe tonga any amin'ny fanoherana bêtement fotsiny zany manonohatra fahatany fotsiny atao daholo zay fomba rehetrarehetra zao satria ny tanjontsika manko dia hoe zay rehefa manohitra dia tsy maintsy mahazo plasy zay na minisitra ty na hoe amina toerana ohatra zao io any arakarak'le ny mpitondra mahita hoe inona ny tokony zavatra tokony omena n'ity olona ity eo amina compétence zany eo amin'le fomba fahaizany manao amina resaka traikefa dia any zany ny olana raha zay no resantsika amiko aloha izy ianao hoe rehefa tsy naman'ny mpitondra tsovy zany anyarina any dia voahenjika na miteny député John Elita miaraka amin'ny fitondrana fa za ihany ny député samy teny foana hoe misy tsy mety ato tsy manakino zavatra tsy mety io ahako ny anahy zany tena hevitra ao anatin'izy fa tsy hoe miaraka amin'ny fitondrana ka rehefa misy ny zavatra tsy mety dia mbola iny fa anaiky foana fa tsy mety any le izy fa za foana voaingana teto efa bolana lasany ny adevitra teto tamin'izay miangavy anareo mihitsy any amin'ny mpanohatra hoe alefasy foana aloha le sosikevitra ninina ataontsika hoe tsy fitiavanareo hitanareo ny anareo zany lasa tonga dia ohatran'ny extrémiste fahakalana fotsiny fahalalako an'le izy tsisy olona be marenina zany eto tsisy olona hoe tsy meno zany eto fa rehefa tsy nareo mila miteny mihitsy mila manao sosikevitra foana ianareo ahafahana mijery an'le izy dia mba reny no entinareo hoe zay nefa ity miprojet anay zay fa mba nanana karazana ohatrany hoe business plan kely momba mifampandrosona amin'ny toerana ohatra zao amin'ny toerana ohatra zao fa be marenina ry zareo fa ity le izy fa za zao raha manontany ianao inona mba sosikevitra ao entinao ampandrosona Madagasikara tsisy zavatra ny teny ianao fa toy izy ianao ny anay délestage tsy mandeha ny anay zao tsy mandeha fa le sosikevitra inona ny anafanana ny délestage omeo zay inona ny sosikevitra izy ianao anafanana le fahantrana ty nanome zay fa nareo tsy mahay manday programme azo ataoko hoe tena programme matipaika le izy zay ny teneniko hoe okotsika samy hiadevitra ho tonga itonga any amin'ny resaka opposition démocratique dia satria voalohany indrindra raison constitutionnelle io za teo droit constitutionnel io ka voalohany indrindra dia hoe raha tsisy ny mpanohitra naizanaiza eto tany misy foana ny statut ny mpanohitra satria inona ny antony mba hisy ny alternance démocratique zany hoe avela ny vahoaka hisafidy eo amin'ny fotokevitra zay ataoko hoe iandanily zany ka zay safidy zay tsy amin'ny fifidianana ihany fa amin'ny andavanandro ny fiainan'ny olona zany satria zay le fanaovana politika tsy antoko politika anao fifidianana fotsiny fa antoko politika mandray anjara amin'ny fampandrosoana firenena ka zay zany droit constitutionnel zay dia tsy maintsy arahantsika zay na tianareo na tsy tianareo fa raha tsy hanaraka an'izay tsika dia ataoko hoe lombanao loha amboto fotsiny hoe nanay ty dia takotakonanay aty izy na eo aminareo samy mpanohatra reny dia efa misy tsy fidivikevitra foana eo ne ny olana ivernakely eo amin'ny raharaha izy fandremanan'olotsika alohany satria izay no mpanany azevitra atsika ao tanatin'ny tapany voalohany teny ampandevenana no nisamborana ny andriamatoa andremanan'orona tiana na tsy tiana nisy zo maha-olombelona sy mahamalagasy vao hitsakitsaka tao anatin'izany aiza ho aiza le resaka hoe fampiavana-pirenena zay efa nandalo efa nolaninareo tena anivon'ny antenimera-pirenena zay ve le endrika fampiavanana tiana aseho eto amintsika ny fampiavana-pirenena aloha nandeha reny ny ataontsika hoe nikany
Andriamatoa Augustin Andriamananoro zay anatin'ny asako tao anatin'ny commission tamin'ireny efa taty arina no 3 andro efa trandro taty arina zay niditra tamin'ny fandaniana iny mbola ho resahako eo eto ny a dia manontany raha nijery mba nijerijery vidéo an'ireny le izy ihany tamin'ny tsy tena nisy zavatra hoe arrestation ataontsika hoe monstre be hoe flagrant be mihitsy izy tao hoe afia ty de sagona de menao tena fa le nareo mamoy an'le izy de fa zavatra ohatrany hoe tena efa hoe loza be mihitsy zay le teneniko hoe samy manana fomba andikano atsika fa nino ako a tsy maintsy mbola kolotsaina malagasy io zany tsy n'importe qui fa olona nalanjany teto amin'ny firenena ka io mbola misy manam-pahefana afaka nazavazany fa tsika tsika hoe iteny fa raha ohatra tsika ka iteny eto hoe ohatra zao fomba fijery ny anahako fa za tsy manam-pahefana zay tonga de apetrako aminao zay fomba fijery solombavam-bahoaka ohatra ny vahoaka rehetrarehetra mijery hoe inona nitranga tamin'ny zavatra iny ka raha ny fijerinay anazy ny zavatra nitranga teny a zay ny teneniko anao ianao ny antaniko raha ianao ny ataontsika hoe amin'ny police judiciaire ianao ve andehanao arrestation raha tsy misy mandat zay fotsiny question apetrako aminao dikan'izay zany eny forme tenenao maha-olombelona forme maha-olombelona andresanao raha forme maha-olombelona andresanao za mahita hoe nanaja maha-olombelona ihany manam-pahefana satria zao tsy nisy olona menao atao hoe manaja izy satria nareo miteny tsisy fanajana mametraka hoe ihany satria zay no resanareo zavatra azo natao manao tennis civil ianao a mba hahatsona mpanajana le olona iangaviana ianao Andriamatoa Augustin zao teneniko anao zavatra zany manam-pahefana tsy azo atao zany ary tsy ekely zany ka lantsika sy ianao raha hiady hevitra amin'izay fa samy manana fomba fijery tsika fomba fijery fomba fijery koniny zany de eto apetrako eto hoe matony manam-pahefana tonga amin'ireny toeran'ireny olona ataontsika hoe mahay resaka juridique izy fatany ny zavatra tokony ataony zay ngambany azoko tenenina mampiasa hery ny fitondrana amin'ireo izay hoe ataontsika hoe tsy mitovy hevitra amin'izy ireo amin'izao fotoana izao manahoana ny mety azo andikana an'izay hoe lasa hery mpamoretana ve zany ny eto amintsika mety hijanona amin'izay ihany koa ve hoe anjarany Augustin Andriamananoro ny teo mety hitatra ihany koa ve zay sa hijanona eo raha fijerinareo ny zavatra azo ambara nge dia zao hoe misy karazan'olona misy karazana zavatra mitanilo ao zany misy karazan'olona eto tsy maty manota na dia hita miariary zao aza fa hoe manao tsy mety eto amin'ny firenena mangalatra fa avela miriaria tsy enjehana tsy atao nininina ka ny tena olana ao anay zany ianao miteny ny hevitrao mijoro miaro ny tanindrazanao hosamborina sy hogadraina tsy azo ekeny zany ka zay ny mahatonga anay tsy maintsy miteny amin'io fa zay nge manina moa miteny anareo foana monsieur le député na ianao zao nge raha pisy ianao tsy mitovy hevitra amin'ny fitondrana io ho voasambotra ianao hoe ka mila tonga saintsika amin'izay zavatra zay fa feno tsy fifanajana azo natao tsara ny fanaja tamin'iny zavatra iny mahagaga anay to manko le mitenynareo hoe rehefa tsy mitovy hevitra amin'ny fitondram-panjakana dia samborona amiko tsy Andriamatoa Augustin Andriamananoro reriny tsy mitovy hevitra fa maromaro hitako amin'ny télé anisan'izany zao ianao io zao miteny anisan'izany zao ianao io miteny efa maromaro ny olona miteny an'izany maromaro tsy teny anarana eto fa raha vao miteny anarana indray manko dia lazaina fa hoe manome ka misy zavatra mitrangana na ohatra zany dia lazaina fa hoe ohatra zao ndray journaliste fa amiko ohatra mbola tsy nahita hoe iza manao zay ka aza atao extrême le izy ozy ianao hoe mety misy miaramila tsisy miaramily zany ao fa lasa raisinareo extrême le izy zay ve zany tena eritreretinareo lasa amiko le izy lasa fiatsiana ihany indraindray le zavatra ataonareo iatsinareo mihitsy le ataontsika hoe le fitondram-panjakana na dia efa miezaka za tena mametraka an'izay zavatra zay mihitsy tsy hitra détail be ao atsika hoe inona ny zavatra nitranga tany Soamamanina tany na inona ny zavatra misy manam-pahefana tany manjaranjareo no tokony hijery zay fa za mahita hoe lasa misy ataontsika hoe fiatsiana le izy iatsiana mihitsy zany le fitondram-panjakana mba ho tonga amin'ny fahatezerana amin'izay mety hetety kokoa ngamba ny stratégie anareo amiko tsy stratégie zany stratégie toloso sokevitra omeo
ataovy alefaso ny fanomeza tanana hoe andao marina hoe andao mba hiaraka aloha andao mba jerevana hoe inona le izy zay le tiako tenenanareo anatin'le fomba fahatsika mampandroso an'ity firenena tsika ho azy am'resaka fotsiny fa raha iara-iasa zany tsika dia tena miara-miasa ankitsi-po fa tsy manao karazamiaramiasa ne tsy hevitra natolotrareo fa hoe meoplasy ny seza mamaika anareo mpanohatra seza mamaika anareo aza maika amina seza zany aloha anao zany tsy maintsy zay zany hoe seza aloha zay vao miresaka alefaso aloha le sosikevitra aloha alefaso ny fombana fa tsy hoeseza zany dia tsy afaka niara-iasa aminareo seza foana mamaika atsika atao amin'ity fireneny ity mamaika atao amin'ity fireneny ity dia ny ampandrosona amin'ny Madagasikara afahan'ny vahoaka tokony tenenareo fomba efa betsaka zavatra ataon'ny fitondram-panjakana za koa tsy ny zavatra atao mpanao lalàna eo amin'ny teny mera-pirenena ary efa misy inona marina tena asan'ny solombavam-bahoaka asan'ny solombavam-bahoaka raha zany manontanianao anahy matoa lany solombavam-bahoaka dia efa fantatra aloha ny asan'ny solombavam-bahoaka ary tsy mandeha sara mihitsy zany ny asan'ny solombavam-bahoaka tsy averina zany tsoniako fa mbola meko raha matoa zany anao manontany dia mety tsy hainao le izy manao lalàna ny asanay ary mandany lalàna ary manara-maso ny asan'ny gouvernement mifanarahana maso ny asan'ny gouvernement zay tsy rehefa any amin'ny commune idirantsika any amin'ny tapany faharoa ny mikasika an'izay diso ianao any anatin'ny lohahevitra faharoa atao anatin'ny fandarana no resahantsika an'izay mihitsy olombavambahoaka miady amin'ny fitantanam-bola ny commune zany aiza ny ahafahan'ny olona parlementaire anankiray hiady amin'n'atao mikasika an'izay any anatin'ny lohahevitra faharoa no andiniantsika ny mikasika an'izay raha ny zava-misy eto amintsika dia misy foana ny sakatsakany eo amin'ny fanehoan-kevitra nahitan'izany ny mpanao gazety ny sedran'izany tsy ny mpanao politika mpanohitra ihany maninona moa raha misy ny asinany hoe fahalalahana eo amin'izay fanehoan-kevitra zay misy ao anatin'ny constitution misy ny anjara toeran'ny mpanohitra indrindra hoe ao anivon'ny anteny mera-pirenena iny misakana zany tsy ametrahana an'izay anajana ny voarakitra ao anatin'ny lalam-panorenana io amiko ane le izy malalaka be lapan'ny demokrasia ny anteny mera-pirenena ozy nareo hoe misy plasy anankiray malalaka ao malalaka mihitsy ny plasy anankiray ao ary tena tokony efa hijoro amin'izay ny hoe iza marina le mpanohitra ao anatin'le solombavam-bahoaka ao zany le hoe maka le hoe parti opposition zany anatin'le izy fa tsy fantatro fotsiny hoe inona mbola mahatonga ny izay zavatra izay mbola tsy mipetraka tsy fifanarahana eo amin'le groupe parlementaire ve na tsy fifanarahana eo amin'le atoko politika mitazona le groupe parlementaire efa nisy ve ny antota taratasy naterinareo tera-pirenena zao ny zavatra azo lazaina zany ny resaka forme sy ny fond efa vitany antoko malagasy miara-miaingy daholo ny procédure rehetra na tany amin'ny assemblée nationale zany na tany amin'ny intérieur fa ny zava-misy tsy fantatra na matahotra ny fitsanganan'ny mpanohitra angamba ny fitondrana fa sakasakanana le izy ny arahana hita reny zay tany amin'ny nidina tany amin'ny assemblée nationale satria zay hoe droit constitutionnel io averimberinay foana zany io tsy azotsika atao na tiatsika na tsy tiatsika tsy maintsy arahana ny lalàna vo nanomboka ty fitondrana ty dia zay tsy fanarahan-dalàna zay no natao hatram'izao ka voalaza tsara nge ao anatin'ny article 14 monsieur le député hoe ny constitution no migarantira ny opposition démocratique dia manina le izy avadika zavatra hafa fotsiny ka zay tsy maintsy mijoro zay amin'izay zavatra zay ary ny antony sy ny mpanohitra dia mba hanakanana an'le ataoko hoe le zavatra tsy matimarota sy tsy mety ho ataon'le fitondrana mba hicontrôlena any gouvernementa io dia zay no isian'ny mpanohitra ary hitondra tenin'ny vahoaka zay dia zay no mahatonga any mijoro satria ry zalahy zany te kobokobon'ny rery ao io tsy fantatra zay atony zay manamanana tombotsoa ihany no ataoko hoe manakana an'io ao ka zay dia mitsangana zay amin'izay zavatra zay ary droit constitutionnel zay io dia tsy maintsy atao io tsy maintsy arahana io na tianareo na tsy tianareo nefa tsy miatra le izy le izy ne zay ny tenaiko hoe za aloha dia anisan'ny antson'izany voalohany efa rovolana na rovolana sy tapalasy zay ny teny mihitsy hoe reo le ataontsika hoe
vondrona parlementaire milaza fa manoatra tokony mijoro avy hatrany amin'izay izy tena mijoro mihitsy zany hoe manoatra ary mipetraka anatin'le izy fa miresaka ianao eto forme miresaka ianao eto forme tena jaba na mody adalana tena adala fa dia miresaka ianao eto forme dia jerevy tsara aloha le forme inona mety mbola tsy mampipetraka anareo anatin'le mpanoatra zany anatin'le anteny mera-pirenena fa amiko a misy bureau permanent a matory zareo mety ianao manko miteny hoe mbola tsy voaray mbola tsy tafiditra efa nandefa tota taratasy tanina dia jerevy tsara mety misy forme tsy mety anatin'ny tota taratasinareo tsy mifanaraka amina ataontsika hoe fentitra tokony hidiranao anatin'le izy a ingambany a tsy anjarako so dia misy an'izay tahotra ny lazaindry zareo MMM zay le izy a inona moa tokony isy nitahotra ao anatin'izany efa misy solombavambahoakan'ny MMM resaka taratasy inona moa nitahotra olana am'izany ary misy tsy olana satria tsy tabataba tsy hoetsika anajanona le izy a resaka taratasy zay aloha voalohany ny assemblée nationale miconstate fotsiny izy fa alefany any amin'ny ACC io dia anjaran'ny ACC a no manapaka an'izay ka tsisy resaka efa amin'ny ACC ve le izy efa ve ny ACC hoe tsia efa nandeha tany amin'ny bloqué ny président ny assemblée nationale le izy ka alefasa efa tany amin'ny zavatra mbola mandeha nationale le zavatra mbola tsy mivoaka akory dia efa ny anareo no efa mametraka sady ary io tsisy étape ary tsisy délai mazava alatsika lalàna ihany oa tsy maintsy tokony arahana tsisy délai io a ary tsisy étape io tsisy lalàna milazan'izany ka tsy hitako hoe andrasana firy volana andrasana firy taona ahodikodiny foana zay a nefany zany antoko MMM zany a anisany antoko manana lanjany a eto amin'ny firenena ka aleo angamba tsy atao resaka kadaladala ohatran'izany le izy monsieur le député fa tokony raha tena iray asa tsika tokony a miara-miasa ankitsi-po ihany ny tenaka anao izy ianao hoe resaka kedaladala le izy zany hoe manontany ianao ihany nefa dia efa mamaly le fanontanianao eo hoe mbola alefa any amin'ny ACC le izy a efa lasa fa teny ianao hoe bloqué efa vita ny étape rehetra efa nivalin'ny ACC hoe tsy mety sa mety ka zay no andrasana satria fa tsisy délai io tsisy délai io ka miandry tsisy délai io satria le izy tsisy tokony zavatra andrasana amin'le satria zao ny taratasy a ao anatin'ny lalàna zany tsy misy a taratasy ka ataoko hoe mety tsy ho ampy ka ny ACC zany tsy afaka anao irrecevable amin'io zay aloha zany dia efa mazava fa manapa-kevitra izy a satria zay no voalazan'ny constitution dia tokony hanapa-kevitra izy a dia mandeha io fa ny olana ao a dia matahotra ny fitsanganan'ny mpanohitra nareo a tsy fantatra zay antony a tsisy matahotra amin'ny fitsanganan'ny mpanohitra ary zary tena maniry mihitsy satria zavatra tsara be am'izay mipetraka tsara mba hita tsara am'izay zany ary mila présentena tsara mihitsy a za tena faly mihitsy nipetrahan'izany mpanohitra amin'ny anteny mera-pirenena zany am'izay mba hita tsara mihitsy hoe io zany izy efa mpanohatra am'izay izy a dia mpanohatra eto izy mipomba ny mpitondra satria zao manko le monsieur manohatra ny tsy eny dia asa tsy fantatra inona mahazo azy dia aveo indray izy azonao maro aminareo solombavambahoaka ihany koa ny misababaka za aloha tena mametraka anao a zay eo anao tamin'ny voalohany manko namako ato ny teny mihitsy somary ny teny izy hoe indépendant zao ao anatin'ny constitution ihany koa zany zavatra zany a mametraka tsara mihitsy izahay dia afaka miditra miadere ao anatina groupe parlementaire ny indépendant satria izay tsy manana toko politika niditra tao ao amin'ny anteny mera-pirenena rehefa dia tsy maintsy ilaina miditra amin'izany groupe parlementaire zany ny safidiny tenako miditra amin'ny groupe parlementaire ASVM satria fantatro a rehefa miditra ao anaty groupe parlementaire ASVM ny tenako a afaka mampandroso faingana azafady a John Nelita tsy afaka mijery mivahoaka rehetrarehetra tsy mbola nakatombontsoa any tenako zany a afaka mijery ny fananako nareo afaka mijery rehetrarehetra hoe inona ny tombontsoa any John Nelita fa ny tombontsoa ny vahoaka mbola veriko ihany zay mbola tombontsoa ny vahoaka be da be ny tombontsoa efa azonay satria moa raha Augustin Andriamananoro no voahevitra fotsiny zao a dia mahatra ny vahoaka sahirana ny firenena ny fitondrana io fitondrana kanosa dia tsy afaka mitondra le politika vahoaka itondrany efa-pandrosoana fa ny zavatra verimberinao eto hatramin'izay zany a
dia fampitahorany kanosy mba ataovy pozitiva re namako, mba ataovy zavatra pozitiva ny any amin'ny hevitrareo fa ny zavatra pozitiva rehefa resahana foana dia mitondra ny fampandrosoana na amin'ny fiainana andavanandro zany zavatra zany. Satria moa ny raharaha Augustin Andriamananoro resahantsika tato anatin'ny tapany voalohany ka nahatongavana tany amin'izay toerany anjara toerany mpanohitra ao anivon'ny antenimieram-pirenena izay fantaniko farany amaranantsika ny tapany voalohany ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara fa tsy anatsimondrano rery na ny Toliara rery no tokony hitondra ny feon'ny vahoaka. Raha ny fantatra dia ny Raharaha Somamanana no tena nahitana sy nafahana ny sambotra n'Andriamatoa Andriamananoro, zany hoe rehefa tsy natateraka ny asanareo hoe zany nareo solombavam-bahoaka hoe nitondra ny feon'ireo vahoaka ny teny hoe alao eto ny fitrandrahan'ny sinoa, dia rehefa nisy ny parika le hetsika dia avy eo nosamborina ilay olona. Misy izay ny teneko anao efa nisy resaka nijerevana tao amin'ny antenimieram-pirenena tamin'ireny fotoan'ireny hoe inona marina moa ny kahan'ity Soamamana ity, dia mijery zay amin'ny antota taratasy rehetrarehetra. Ny antota taratasy zany ny teneniko hoe io zavatra io hoe misy cas par cas jerevana miainga le izy hoe inona ny fond, inona ny olana. Tsika raha resaka Soamamana aloha dia mila mijery tsika hoe io zavatra io tsy ho voatrandrakitsika raha tsika malagasy tsy ahitra aloha tsika tena jery mahitsy hoe andeha anao hitondra angady dia hitondra borety dia hitondra so dia hitady renirano tsy ahita volamena ao na ray grama ary any ambanin'ny tany any firy ataontsika hoe firy metatra mety hisy an'izany le volamena any ambanin'ny tany any, zany zavatra rehetrarehetra zany. Dia eo zany mila jerevana hoe manahoana zany ny fond an'le izy hoe inona proportionnel tsara ve zany le zavatra ho an'le commune Soamamana na fokotan'ny miditra amin'izay teninao zay teo satria zay zany le fond fa vao hitan'le mpanohatra hoe io Soamamana zay ny teneniko anao samy manana fomba dikany ane atao daholo zany zay ievokena le izy mba haisin'ny ataontsika hoe anina populaire zany amin'le izy zay zany ny fomba andikako an'le zavatra reny fa io ny zavatra tokony hitranga ao Soamamana zany dia fiona ny vahoaka ho fa tsy miteny hoe solotena ny vahoaka sy ny tompona andraikitra avany amin'ny le kompania anankiray manao ny fitrandrahana manelanelana eo ny fitondram-panjakana, ny fitondram-panjakana mijery hoe inona ny tokony hisy tombontsoa kokoa ho any amin'le vahoaka zany proportionnel amin'izay zavatra zay amin'izay parti gagnant na ny fitondram-panjakana na ny olona mitrandraka ao na le vahoaka ao amin'le commune amiko fa tokony hivoaka zany zavatra zany anjany tokony hitrangan'le izy fa le izy vao manomboka le zavatra dia fa raikitra ny zavatra tokony atao zany tany Soamamana dia hoe tsy manaiky izay vahoaka fa prometiavan'ny tompona andraikitra ohatra zao zay nefa tsy tonga ty aminay le izy le olona mety tsy natonga n'izay zavatra zay tany any mila jerevana hoe ny anay hoe misy infrastructure ngeza be tokony natao teto nefa tsy nataon'le olona any ane zavatra tokony maika fa tonga dia hoe tsy mila fitrandrahana zay fa zay any fotsiny le izy zako io ane tsy androany atsika anisan'ny niteny an'izany tamin'ny fotoan'androny za koa anisan'ny nanda nanomezan'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana ny contrat tamin'ny Serita tamin'izany fotoana zany hoe fa ahoana kompania anankiray samy mitrandraka eto Madagasikara izy nefa mitrandraka koa izy any Haïti maninona no any 23% amin'ny revenu no alain'ny fanjakana haïtiana zany fa maninona tsika eto Madagasikara 5% 2% no alaitsika anisan'ny niteny an'izany tenako dia le solution ka efa ny tenako zao dia efa manomboka manana ataontsika hoe hevitra rehefa ao anatin'ny mikarakara zany misy ataontsika hoe proposition de loi ho arosoko amin'ny heritaona momba n'izany resaka hoe ahoana ny fanaovana ny resaka contrat na resaka exploitation minier eto Madagasikara na horrifique io zany na resaka akoatran'ny ataontsika hoe na kroma na zavatra ohatra zany dia arosy ny lalàna iny mba ho ahatsara kokoa zany any amin'le vahoaka satria zay zavatra zay zany tokony misy parti amiko manko rehefa misy fitrandrahana ohatran'ireny dia tokony nao amin'le commune na fokotany ao amin'le misy fitrandrahana nao amin'le district tsy maintsy mahazo tombontsoa betsaka voalohany aloha ao anatin'le izy ohatr'izay zany ny sosikevitra amin'iny fa io moa zay ny teneniko anao hoe le fanaovana politika eto Madagasikara rehefa mety zavatra rehetrarehetra ka azo exploitena anatin'le izy dia exploitena mba hahafahana miafaiblira n'le fitondram-panjakana fa ny fitondram-panjakana dia tsotra ny anazy asa aloha zao manarina ny zavatra simba nandritra n'izay fotoana maro zay dia miara-mientana anatin'le izy fa raha lanika hoe faible amina resaka hoe misy mitabataba etsy dia misy ohatr'izao indray etsy dia
ngamany tsy androso mihitsy ny firenena anankiray. Nresaka an'izay fotin'izay ianao fokontany commune sy ny district ho avy any amin'izay tsika atao anatin'ity loha hevitra faharoa saingy ara ovetrany aloha fanadihadiana ny amin'ny fanambarana izay navoaka ny CFAFI mikasika ny fitsinjaram-pahefana eto amintsika. Fanampariam-pahefana ahoana ny famindrana ny vola iasana. Io ny lohateny fanambarana navoaka ny CFAFI ny 17 ny volana Desambra lasa teo. Nametraka ny ayahy ny momba ny fitsinjaram-pahefana misy eto Madagasikara io mpanara-maso ny fiainam-pirenena io, indrindra taorian'ny fandaninan'ny teny mera-pirenena ankaterena ny fitambarany lalàna vaovao mifehy ny fanampariam-pahefana tamin'ny taona 2014. Ny lalàna 2014 tsipika 820, 2014 tsipika 820 sy ny 2014 tsipika 820 ary ny didy fampiarana vitsivitsy mikasika ny fananganana ny rafitra miara-mandinika ny asan'olom-boafidy eny an-toerana momba ny fitantanana ny toe-bola ny vondrom-bahoaka sy ny fiara-miasa miparika. Nanomboka hatrany amin'ny fokotany, nandalo amin'ny commune ka hatrany amin'ny faritra sy ny faritany. Nahitsy ny fanambarana navoaka ny CFAFI. Tsy misy mandeha amin'ny laony ny fanampariam-pahefana eto Madagasikara, mbola ny fitondrana fohibe no mifehy ireo vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana. Momba ny fokotany, taky ny lalàna ny anavoazan'ny tompona andraikitra ny fokotany isaky ny vita fifidianana kominaly, saingy tsy mbola nisy vita izany. Efa ho roa taona sy tapany izao hoy ny CFAFI. Mbola ratsy lavitra noho izany, ireo fokotany izay nanohy foana nanatotosa ny adidina, dia niasa jambarafozana tsy nahazo ny tambo-karama voalaza, nefa vola kely izy io, ary manahirana ny fanjakana no mandoa azy ara-potoana. Momba ny commune kosa, nampatsiahivy ny CFAFI fa manindraindra ny fanatanterana ny fanampariam-pahefana ny fitondrana ka farafaratsy ny tokony mba ahitana ny teniny. Ankehitriny anefa maro ny commune mbola tsy nahazo manontolo ny famatsiana ara-bola hoentina miasa efa niferan'ny lalàna teti-bola 12 sy ny lalàna teti-bola efa nahitsy. Fampanantenana fotsiny no mba ataon'ny fanjakana fa handrotsaka ny vola ho fampandrosoana ny faritra mitetina 200 tapitrisa ariary ho an'ny distrika tsirairay ankehitriny dia loza no mitranga. Mandritra ny fandrohitany solombavam-bahoaka sy ny lehiben'ny distrika ny amin'ny fifehezana ny fitantanana izany vola izany, ny aniazon'ny commune atao dia ny manolotra tetikasa lazaina fa loha laharana any amin'ny comité party ho an'ny fampandrosoana natsangana isaky ny distrika noho ito zavatra io. Ny fifehezana ny vola natokana ampiasana ny aminy dia tsy lasan'ny commune izay ihany vondrom-bahoaka tafajoro hatramin'izao. Dia niraisin'ny fitondrana fohibe io tamin'ny alalan'ny distrika izay miankina amin'ny fialan'ny fifangongona. Na dia ny solombavam-bahoaka aza ny vina ahitana sy angadana ananana, ny famoronana ny tahiry ho fampandrosoana ny faritra dia ny commune mandrafitra ny boriboritany no tokony ampiasa izany. Notsindriany CFAFI fa raha mbola mikiribiby hitatana ny volakolaka foana ny fanjakana dia aoka hitsahatra ny resaka fanampariam-pahefana. Nanomboka tamin'ny krizy politika tamin'ny taona 1997 izay niafara tamin'ny fananganana andihany voalohany tamin'ny commune dia ny commune hatramin'izao no haniendrika fanampariam-pahefana mbola misy. Tafalatsaka any ambanin'ny faritra ny ray isan-jaton'ny teti-bola am-pirenena ny fanampiana ara-bola avy amin'ny fanjakana hoentina miasa tamin'ny taona 2014. Nefa io anjarany io dia tany amin'ny 3 isan-jato tany ho any, nandritry ny teteza mita ary 5 isan-jato ny taona 2020. Tamin'ireo fotoan'ireo, taty Afrika dia 7 isan-jato ny salanisan'io anjara io. Ny PND moa dia milaza fa tafiakatra 19 isan-jato io anjara io manomboka izao ka hatramin'ny taona 2020. Tamin'ny 4 no nitsangana araka izao endriny safitro izao ny faritra, 12 taona izay. Ireo fanjakana ny fandimby dia tsy navita nampanao fifidianana mifandraika amin'ny vondrom-bahoaka anatanterahana ny voalazany lalam-pandrenana, faritra sy faritany. Ary na nisafidy ny ampanao fifidianana tsy mivantana ho an'izany aza ny anteny mera-pirenena dia mbola tsy nisy na inona vita tamin'ity taona ity. Raha ny sosikevitry ny CFAFI, misy faritra misongadina toy ny CTD, antenainy izay mety hanampy amin'ny fanampariana ireny fanao mahomby ireny. Mety loatra raha fifidianana mivantana no ety manangana azy ireny ary amin'ny fandraisana amin'ny fanambony fampandrosoana ny fifampiankinana ary ny fiara-mentana tsikaritra eo amin'ny io sehatra io. Atokana ho an'ny faritany fotsiny ny fifidianana tsy mivantana. Amin'izay, mafy ny anjara asany amin'ny mampifanohy azy. Manarak'izay hoy ny CFAFI, tsara raha faranana ny fanampian'ny fanjakana ireny loharano miteraka ny kolikoly avo lenta ireny satria takona ary tsy voara-maso ara-dalàna ny fandehan'ny famondrana ny vola. Namarana ny CFAFI ny fanambarany hoe afaka manao fifanekena rafitra miaraka amin'ny CDD ny fitondrana rehefa ampiatra politika ho an'ny CFAFI. Izany no ahafahana miala amin'ilay fanjakana tsy refesy mandidy mankany amin'ny fanjakana mpandamina izay mamorona politika ho an'ny vahoaka, mampanaja ny fenitra isatsokajiny, mampiatra ny lalàna velona sy ny fitsipika, manara-maso ny mahara-dalàna ny asa atao ary manasazy. Izany hoe ahena ny fanjakana, saingy hatsaraina ny fanjakana, miala amin'ny fitondrana mivantana, mankany amin'ny fitondrana miasa ho amin'ny fampandrosoana faritra mahavita tena.
araka ny fanadihadinana raha antsika iny a dia nilaza ny sefafifa tsy mirona makany amin'ny fitsinjaram-pahefana marina isika eto Madagasikara fa mbola feheziny ny fanjakana foibe ny fahefana eto amintsika miombon-kevitra amin'izay hoe ianao andray matoa solombavam-bahoaka. Amiko tokony mijery tsara aloha ny sefafifa ary tokony mametraka tsara fanadihadiana lalina amin'ilay izy dia mijery izay foana hoa ny teneniko hoe jerena ilay izy tsy afaka tonga zany dia ataontsika ohatrany hoe généralisena foana le cas fa misy cas samy manana ny azy a ary misy ataontsika hoe commune zany samy manana ny tokony hojereny raha momba n'iny le resaka le hoe CTD iny fa angambany tonga dia hiditra eto amin'le hoe hitako tamin'ny fanadihadiana teo le resaka hoe CLD mbola mamerina ihany a marina izay solombavam-bahoaka mihitsy nangataka an'iny satria izay solombavam-bahoaka tena matsapa hoe inona ny olana misy eo amin'le distrika zany fa eto kosa dia mametraka hoe solombavam-bahoaka no ohatrany hoe miady amin'ny distrika zany hoe tantana an'le izy fomba fandraisana an'le izy mihitsy tsy misy tsy mahazo ny solombavam-bahoaka dia ny présiden'ny commission anankiray zany a amin'ny fitantanana an'io ary tompo mifanapahan-kevitra amin'ny asa izay atao hoe eto ny asa hitany mamety ny vahoaka fa tsy mitantana ny vola aza dika mihitsy zany tsisy solombavam-bahoaka mahazo le mitantana ny vola tonga dia ataoko mahitsy be mihitsy le hoe izy mihitsy no mitazona ny vola dia izy no mitsinjara ny vola tsy atompoka tsy andraikitry ny solombavam-bahoaka zany fa ny projet kosany a ny solombavam-bahoaka no valide azy farany rehefa valide amin'ny alalan'ny appel d'offre ireo zavatra io fa tsy hoe sorosoratana fahatany fotsiny dia alefa any amin'ny chef district ny chef district avy eo a no mikarakara ny fanaovana ny fandoavana an'ireny vola ireny a eny amin'le olona nanao an'le asa anjaran'ny chef district avy eo no mitazom-bola nampandroso ny fienenivo ny fokotany sy ny commune ny fandoavana raha ataontsika tsotsotra zany izy dia anjaran'ny chef district no mandoa an'le vola fa anjaran'ny solombavam-bahoaka politika fiatsarabela tsy fotsiny le izy diso ianao zay teka atao politika fiatsarabela tsy satria zay ne tsy mpitantany fa izay koa chef district no manao an'izany tsy chef district no manao an'izany fa omena fahefana ny olo-pirenena tsirairay avy amin'ny alalan'ny omenao député ndray zany ve zany le izy nitantana an'le vola ndray zany raha ny hevitra fa tsy commune no mitantana an'le izy diso ianao ao anatina district anankiray misy commune maromaro meko exemple ianao ny CLD comité local de développement ny CLD zay aloha teneko raha CLD ny resaka anao fa tsy ny resaka décentralisation raha CLD ny resantsika ao anatin'ny atsimon-drano ohatra meko exemple satria ao ny district misy anahy misy 9 isan'ny commune ao ireo 9 commune reo dia mivoriko daholo ny be ny tanàna 9 isa atao hoe alefasiny sosikevitra reo sosikevitra 9 ny be ny tanàna nandefa ny sosikevitra 4 ny raisiko daholo ny anankiroa ihany tsy nyraisiko satria tsy mifanetana amin'le zavatra ilain'ny vahoaka dia rehefa niraisiko daholo zany reo sosikevitra reo be ny tanàna any amin'ny commune 9 reo a dia io projet io no ataona exécution zany avy eo izay tsy ny tenako no mitantana ny vola fa ny tenako mijery ny fa manara-maso ny asa natao ny tenako no mijery hoe eto ny tokony anaovana an'ity zavatra ity a fa any amin'ny fitondram-panjakana no mandoha ny vola nireny olona manao ny ataontsika hoe ny service sy ny ataontsika hoe le mpandrara zany nanao an'le asa zay natao tao ka amiko a tsy hitako izay olana amin'izany a inona moa no raha resaka CLD ho andresahana no edivany be ny tanàna amin'izany hoe izy no hitantana ny vola zay ny solombavam-bahoaka no nanao ny projet a zavatra mazava be le zany izahay ne no mahita hoe inona no mahoro ny vahoaka anay ao e ary izahay no nametraka an'io tao amin'ny antenimera pireneny ka amiko le izy a lasa tonga manko dia ananina be le izy dia solombavam-bahoaka zany mitantana ny vola mbola verika any tsy mpitatam-bola ny solombavam-bahoaka fa miandraikitra amin'ny fanatanterahana ny asa rehetrarehetra ary manara-maso itirantsika mikasika an'izay miombon-kevitra amin'ny sefafiva ianareo amin'ny antoko malagasy miara-miainga ny zavatra azo tenenina dia zao hoe ny constitution milaza fa manana collectivité décentralisée anankitelo tsika eto Madagasikara dia ny province ny région sy ny commune ka antony ametrahana an'io rafitra io a mba hanomezana le hoe compétence citoyenne fatokisana ny vahoaka zany satria inona ny antony amin'ny fitantanan-draha raha-pirenena tsy tokony
isy a baiko midina politika midina politika resako eta politique publique politique mbahoaka midina avy any ka imposena fotsiny hoe ty mety aminareo aty tsimon-drano ty mety aminareo ary analanjorofo sy ny sisa zany fa mila an'izay compétence citoyenne zay tamin'ny andron'ny président Iado zao zay nitantana an'io nazava ny etika sy nazava ny fitantanana atao ary nareo nanao audit atao hoe tsy misy commune atao zanaky-kala hafa fa omena subvention mitovy daholo ny commune rehetra arakaraky ny activité zay ho ataony sy ny projet zay ho ataony zany ka io projet io sy ny problème public zay ho atao io de miainga aveny fotony avy mivaoaka i fotony zany hoe miainga amin'le demande sociale mba ahafahana mamantatra tsara hoe inona ny tena mahoriny vahoaka fa tsy ny député andeha ataoko hoe andeha hijery an'izay tsy asan'ny député zany raha ny fahaizako azy ka avy amin'ny alalan'izay zavatra zay zany tena nisy ohatra tena ampita-tafika be ny tanàna Timma izy fa tsy nijery an'izay tamin'ny fony zay mbola tao amin'ny ministère tsy nijery an'izay loko politika sy fisamihafana zay fa nomena izy an'izay subvention zay ary nafahany ny asa nampandrosa le commune nisy azy tsy notambazana vola izy tsy niterena izy hoe andao tsy maintsy hanoana anay ianao omena subvention ianao fa nomena izy satria zay ny etika ka misy ab'zao amin'ny CLD zay ny etika de zay ny ataoko hoe ny kolotsaina tokony hitondrana an'ity fireneny ity fa tsy hoentina hoe faritra Sofia omena zao ny commune fa ny faritra sasany tsy mahazo ka zavatra manahirana zany ary fanambanina vahoaka zany zavatra zany ohatrany diso kely anao amin'ny resaka telo hoe lasa misy zanaky-kala hafa zany le izy raha zay ny fomba andikana azy amiko aloha mbola mametraky tsika ao amin'ny commune ao amin'ny districtna Tsimon-drano enina amby roapolo isan'ny commune ao 412 amby commune reo Timma fa zay miara-miasa miara-mivory hoe inona ny ampandrosoana an'ity Tsimon-drano ty reo 412 avy any amin'ny be ny tanàna Timma reo niraisiko daholo mihitsy izy resaka 412 satria hitako hoe eto mampety izy ka amiko aloha de efa laviko zany fomba fijery zany hoe mampisy zanaky-kala hafa zay teneko hoe azavadika kajikajy politika foana lizy le kajikajy politika zany lasa ohatrany hoe misy faniliana indray ao Tsimon-drano de tsy misy faniliana nizaniza mihitsy ary rehefa miaraka amin'ny CLD-nareo de milaza an'izay tsy mitovy le izy ataoko hoe fitsinjarana ny arena eny fotony ka inona ny fampandrosoana entinareo eritreretinareo zay ny teneko anao hoe mekohatra anao eto tsy zavatra fotodrafitrasa ngeza be natao zao any amin'ny commune any amin'ny district ny Ambato Finandrahana izy amony ny solombavam-bahoaka any ngamba mifantatritsika zany raha matoa ataotsika hoe ao amin'ny maparany zany de raha matoa Christine Razanamaso ary misy fotodrafitrasa nefa ataon'ny fitondram-panjakana zany ve ohatra de valina rehefa asa de asa fa tsisy an'izany hoe rehefa ity olo ty mpanao politika ty ny ato de anjao tsy ampandrosoana ohatra raha omeko anao fotsiny zay zavatra zay ary anisan'ny joroany Ramatoa Christine Razanamaso mihitsy tao amin'ny anteny miaram-pirenena zany hoe misaotra nareo ato amin'ny gouvernement tany tenako fa tena nisy fanampiana betsaka nataonareo tao amin'ny commune Ambato Finandrahana ary mahafinaritra zany zavatra ohatr' zany satria zany zavatra zany tena hita mihitsy mametraka hoe zay le hoe asa atao fa tsy fijerevana hoe ity olo ty any ato amin'ny atoko politika ohatr' zao ary mino fa ao amin'ny MMM koa misy an'izany fanamboarana betsaka mihitsy zavatra natao zavatra tsetsatsetsatsyaritra ny hoe misy fanadiadiana zay efa nentina tao anatin'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitry ny Kolo TV misy faritra izay mahazo tombony lavitra kokoa amin'ny resaka subvention ny any amin'ny faritry Sofia izay 2 milliards maherin'ny 2 milliards ariary ny subvention ho an'ny any an-toerana any fantaniana mipetraka hoe noho ny fisiana olona ao amin'ny nivon'ny fitondrana olona ambony manam-pahefana amin'ny fitondrana avy any amin'ny toerana io ve nefa misy faritra hafa tsy mahazo
azona ariary ara tamin'ny taona 2024 fa ny antony fantaniako ny hoe maninona moa no hoe ianareo solombavambahoaka no anao an'le ny antony le hoe validation de projet farany avy aminareo olana be ve raha ohatra ka ny maire sa hoe zareo maire tsy mahita ny hoe izao ny afahana mampandroso ny eny fotony ny eny amin'ny commune io zany miankina amin'le fomba fiarahan'le be ny tanàna sy le solombavambahoaka miasa any fa mialatsiny eto raha ohatra ka manao exemple ny district misy amiko foana mbola veriko eto ihany 95% an'ny projet avy any amin'ny commune Dolo no niraisiko reo ny anankiroa ihany tsy niraisiko midika an'izay zany avy any ny be ny tanàna mihitsy no mitondra le projet nampanatsoko Dolo zany reo be ny tanàna rehetrarehetra reo hoe inona ny hitanareo mety antanony ny sefon'ny fokotany any aminareo hoe inona ny tsy ampy ao amin'ny vahoaka ka zay zavatra hitanareo fa tsy ampy ao dia sorateto dia ho jerevatra ka lisany hoe mitovy ihany le zavatra dedaviny satria ny tenako anatin'le vahoaka maheno dia rehefa jerevanao le izy le zavatra dedaviny le vahoaka ty amiko ihany no tenen'le be ny tanàna dia amiko tsy hitako izay olana amin'izany fa io kosa reny hoe firmo efa presque 1600 ny isan'ny commune eto mety misy mety tsy fitovikevitra fa amiko tsy vitovikevitra tsy midika hoe tena rasa ady fa tsy maintsy misy mifandevitra kely raha ohatra ka hita lehibe ny tanàna fa tsy neken'le solombavambahoaka le izy fa inona mana dia afaka mandevitra kely izany manana andarana zany le solombavambahoaka ny CLD tsy amin'ty taona 2016 ty ihany 2017 2018 mbola isy CLD foana raha tsy nety tamin'iny tsy niraisin'ny solombavambahoaka tamin'iny ny asanao amin'ny herintaona ny anao indray miditra ohatr'izay ny zany hoe tsy afaka hipetraka amin'ilay hoe fahaleovantena ny eo anivon'ny commune hitantana n'ilay vola ave ahafahany mampandroso an'ilay commune projet avy any amin'ny solombavambahoaka io ary ataontsika hoe asa avy any amin'ny solombavambahoaka io dia solombavambahoaka kosa raha CLD ny resantsika solombavambahoaka no président io ary efa zay ny lalàna lany tao dia aleo andeha amin'izay le izy fa lasa lany fotoantsika CLD ho andresaka eto fa tsy ny CDD zany dia aleotsika mandeha amin'izay zavatra izay fa manjary lany fotoanantsika raha ohatra ka hoe aleo reny be ny tanàna ny tantana an'le izy fa raha amiko manokana zao eto Tsimondrano dia efa be ny tanàna iny zany manao ny satria avy any amin'ny zareo ny projet ny raisiko tsy hitako fa manara-maso kosa zany hoe ny anay zany zao dia manao calcul zay hoe eo amin'ny 7,786,000 ariary isaky ny commune ny azo kely zany 7 millions ariary fa hoe anaovana fampidiran-drano anaovana lala kely dia tena hijery mihitsy ary ny offre miainga amin'io na 10% tsy omeko zay hoe misy olona miteniteny hoe mila 10% amin'ity fa non 7,786,000 facture égale 7,786,000 ariary ny avitan'ny fotodrafitrasa isaky ny commune anankiray zay tokony atao fa tsy ataonao 2 millions ariary le izy na 3 millions ariary atoko malagasy miaramiainga io dia averinay foana raha mbola projet tsy miainga teny amin'ny vahoaka dia tsisy projet anjary zany fa solombavam-bahoaka moa tsy avy any vahoaka fa inona aloha le atao hoe solombavam-bahoaka représentant peuple ny zany exécutif manao lalàna fa tsy mandeha mitantana commune ka aminay zany satria zay le tokony ho atao hoe mila matoky ny vahoaka eny fotony ianao ny demande sociale tsy maintsy miainga avy amin'ny fokotany sy avy any tokantrano zay vao makany amin'ny ataoko hoe misy fomba filazana zareo anazy hoe black box zany hoe ao daholo zany no misy manao karazana concertation mba andraisana le décision avy eo hoe ho ampiaritsika ve ty politika ty mety amin'ty fokotany ty ve ty politika ty zay vao miresaka fitantanam-bola fa tsy hoe avy aty ny projet midina de zay no anao an'ity zay no fahitanay azy dia zao hoe resaka marché io fitadiavam-bola ny any sasany dia manao zay zavatra tsy ataoko hoe inégligena ny vahoaka ao anatin'io fa ny vahoaka tokony ho prioritaire satria projet avy amin'ny vahoaka programme avy amin'ny vahoaka zay vao afaka mbola nazavaiko taminao teo ahoana moa ny anaovana marché 7,687,000 ariary na mbola marché ho andeha ho anapianao amin'izany zavatra zany fa io samy manana ny feo fieritreretany io ary samy tsarainy tantarany erina any tsika ny kristianina ka dia asakasaka izay anodina fa raha ijon'ny elita aloha
tsy hitako hoe inona zarako ary vahoaka mba mahazo an'io kinona andeha hanodonako an'io mba ampy anahy ihany a ny ataoko hoe ny zavatra azoko amin'ny orinasako sy ny asa izay ataoko. Fitsinjaram-pahefana no resahantsika tato anatin'ny tapany faharoa fantaniko farany a mialohan'ny amaranantsika ny fandarana. Fitsinjaram-pahefana manao ahoana ny tianareo toko malagasy miaramiainga apetraka eto amin'ny firenena rehefa avy eo apetraka tianareo apetraka ihany koa eto amin'ny firenena. Ny fitsinjaram-pahefana dia tokony accès any amina resaka développement socio-économique satria ny fitsinjaram-pahefana zany dia fanomezana fahefana ho an'ny vahoaka eny fotony satria ny vahoaka eny fotony no tompon'ny fahefana ka rariny raha ohatra ka ataoko hoe ny olo-pirenena tsirairay zany no omena fahefana amin'izay fanatanterahana ny politika am-bahoaka zay amin'ny alalan'ny fitsinjaram-pahefana zany hoe ny décentralisation zany fitaovana entina anatanterahana an'ireo politika am-bahoaka reo zany fa tsy avy aty amin'ny fanjakana foibe no manao an'io zany ka raha tena mijery an'izay fampandrosoana ifotony zay tsika dia mazava tsara fa raha mahany olany vahoaka ianao tsy baiko midina natao fa tsy maintsy mijery aloha ianao hoe inona ny marary eo amin'ilay vahoaka zany hoe mamory ataoko hoe manao karazana jury citoyen ianao na tsy fantako manao karazana concertation dia iny no atao agenda zany hoe ampidirina anatin'ny politika mpanjakana zay dia rehefa tafiditra ao anatin'ny politika mpanjakana dia iarahana manapa-kevitra dia ny fiarahana manapa-kevitra zay iarahana amin'ny vahoaka sy ny acteur rehetra ary ny fitondram-panjakana tsy manapa-kevitra ny fitondram-panjakana dia rehefa tafiditra zay dia manapa-kevitra tsika dia mandinika hoe inona re ny zavatra ataoko hoe ny prioritaire zay afaka tanterahan'io fanjakana io zay tsika vao mampiatra politika anankiray zany ange ny mahatonga ny PND mandringa amin'izao fotoana zao satria tsy miainga avy amin'ny vahoaka io ary eto tsisy programme tsisy politika am-bahoaka miainga avy ny fotony zany ka zay no antony ijoroanay hoe fampandrosoana iny fotony iarana amin'ny vahoaka satria tsisy fampandrosoana afaka atao eto amin'ity firenena ity raha tsy zay no iarahantsika misalaha. Na fitsinjaram-pahefana manao ahoana zay fitsinjaram-pahefana tian'ny mpanohana ny fitondrana ho apetraka eto amintsika. Zay zao dia efa misy hevitra sasatsasany afaka azo raisina avy any amin'ny namantsika teo fa nanampiako an'izay ngambany tsy ho etaleko be eto intsony le izy fa hoe amiko amin'ny mahasolombavambahoaka anahy dia anatiny ataontsika hoe fitsinjaram-pahefana makany amin'ny fitondrana tsara tantana na ataontsika koa hoe mba andehany amina bonne gouvernance zany le izy zay ny tenako hoe lany eto fotoanantsika raha mbola exposé an'izay satria manjary lasa manapaka an'izy fa mafy zavatra be da be zay raha zay le bonne gouvernance zay ampiana amin'le sosikevitra namantsika teo sasasasany amin'le sosikevitra dia efa ataontsika hoe efa mampivoatra zavatra be da be zany ao anatin'le ataontsika hoe fitsinjaram-pahefana zany tiako resahana satria raha iteny anao indray hoe inona le bonne gouvernance mbola mandeha étape be da be zany zavatra zany satria ny fitantanana koa hoe mila jerevana tsara ny miainga avy any amin'ny commune tsirairay avy midadasika Madagasikara fantatrao tsara hoe firy nisan'ny commune eto firy nisan'ny district eto firy nisan'ny région eto zany zavatra zany tsy maintsy mbola jerevana tsara daholo ao anatin'izy fa tsy vitany zavatra ataontsika hoe 2 temps en 3 mouvement zany zavatra zany ka tonga dia mitenitsika andrany hoe andao ary fa fitsinjaram-pahefana tena ohatry zao tsika araka sosika dia vita io afaka 2 volana na 3 volana tsy maintsy mandeha etape daholo ohatran'izao etape hitantsika amin'ny fampandrosoana firenena zao iarahantsika manaiky fa miroso izy zao ary mandeha tsara mihitsy tsy miembotra zany tena zany tena anareo tsy miembotra raha miembotra hoe fa nitabataba teto amin'ny aina manjero teto ny tenako hoe tsy mety tsony zao zavatra zao fa miembotra fa mandroso fa ny olona mahita an'izany fiamborana zany amiko efa tena ataoko hoe za moa tsy teny tsony hoe ampina ny solomasonao fa efa manao solomasonao eto fa jerevo tsara fa tena mandroso le misosikevitra sasany ampiana bonne gouvernance zany hoe tsy misy eto amintsika ve zany le bonne gouvernance amin'izao za tsy miteny hoe tsy misy eto amintsika misy eto amintsika le izy fa araka amin'ny ataontsika hoe eny amin'ny commune tsirairay mela mbola misy zavatra formation be da be atao amin'izany zavatra zany
tadidio tsara mifametrantsika eto amin'ny fifidianany araka ny tentsika hoe misy formation be da be zany misy atelier be da be mbola tokony atao isaky ny reny commune reny anatin'ny atao hoe fitantanana satria zavatra tranga amin'ny mahasolom-bavamboaka ny tena dia efa betsaka mihitsy ny tranga hita eny amin'ny commune eny amin'ny ataontsika hoe tsy dia tena hoe tsy fananana traikefa zany eo amin'ny fitantanana ny commune anankiray. Amaranantsika ny fandarana satria ity tokoa no fandarana Kitsipo farany ho amin'ity taona 2024 ity ho anareo fomba samy hitondra ny fomba fijeriny na ny avy amin'ny mpanohitra na ihany koa ny mpanohana ny fitondrana ankehitriny fanao politika mitondra ny amin'ny fampandrosoana ve ho anareo MMM anao tao teto Madagasikara ataontsika hoe tamin'ity taona 2024 ity na ny hatramin'izay fitondrana izay sa politika makany amin'ny fifehezana ny fifidianana ny amin'ny taona 2024. Tsy fatako mahatonga ny andriamatoa député milaza hoe tsy mahita an'izao fahatrana meo apapa nefa tsy hita pesipesena azavadika eo le izy fa fandrosoana tsy mahita fahatrana fandrosoana zany hoe milaza hoe misy ny fandrosoana satria manjara dikanao zavatra hafa le izy mazava be le izy ka somary mahagaga ihany le izy tsy mahagaga ihany indray satria samy ao andapa ao dia mifampiaro fa zao zany raha mbola fitondrana andeha anomana fifidianana fa tsy fitondrana mieritreritra andeha ampandroso ny firenena no misy eto dia zany zavatra zany dia azo lazaina hoe kolotsaina sy toetsaina tsy mendrika eto amin'ny tany sy ny fanjakana ka ndao mba tena zavatra hoe andeha ampandrosoana ny firenena ny jerena fa tsy anao calcul politika sahady no mankomagna fifidianana dia mody tendrena aloha ny sefokotany dia avy eo foanana ny fifidianana sefokotany dia mody fidinana ny sefokotany satria calcul politika daholo zany mba hifehezana ny fifidianana zay ho avy ka raha mbola zay ny zava-misy eto amin'ity firenena ity dia tena tsy kely ny finoanay satria toetsaina tsy mendrika zany tsy toetsaina malagasy ny manao an'izany fa toetsaina tsy fantatra angambany fa angambany monsieur John Elita mila tokony manao solomaso kely satria tsy misy fampandrosoana zany eto monsieur John Elita tsisy an'izany eto satria mba milazanareo ino ny politika mbahoaka zay natao ka ny antraika mivantana tany amin'ny vahoaka raha iresaka lalantsika iresaka any zany efa politika andavanandro ny fitondram-panjakana zany zay fitondram-panjakana mitondra eo manao lalana fa inona ny tena spécificité le modèle économique zay ho ataonareo ao amin'ny fitondrana zany ka angambany tsy misy an'izany nanao PND nareo fa zao tsisy miresaka PND tso satria mandringa le izy tsisy zavatra azo atao amin'le izy ka ataoko hoe tsy mety zany ary zay no mahatonga anay anisany mijoro mpanohitra ankoatran'le hoe manao opposition démocratique zany mba ilazana ny tsy mety fa tsy kobokobonina fahatany ao andraraha-pirenena satria tsy kilalao-njaza ty fanaovana politika makany amin'ny fampandrosoana tokoa ve no ataonareo marina tena fanaovana politika makany amin'ny fampandrosoana ary eto dia tonga dia amaly kely avy hatrany raha PND ny resahana matony bailleur nanaika amin'ny resaka ataontsika hoe fiaraha-miasa amin'ny fanampiana isan-karazany dia avy amin'ny PND reny no mahatonga an'ireny zavatra reny dikan'izay zany tsisy PND ataontsika hoe resaka mandringa izany manarakarak'izay mbola mamerina tany hoe mitondra any amin'ny fampandrosoana raha iresaka tsika any amin'ny resaka fahasalamana besaka neny ny fotodrafitrasa vita be da be amina resaka ataontsika hoe ataontsika hoe resaka social sy ny be da be ny zavatra vita tsy teny lalina satria raha vao teny lalina dia teneninao indray avy hoe lalana ny zavatra ho avy ngamba vohitantsika ny accord de coopération le rahantsika tamin'ny Marocain fantatritsika raha mpandehandeha anao fa mino fa ianao mety tsy dia tena mpandehandeha matetika fa za vo aingana ny teny amin'ny canal de Pangalane iny telo taona efa taona mikatona n'izany canal de Pangalane zany noho ny tsy fanaovana an'le kavazy manala an'le fasika ao 4 millions de dollars amin'ny budget anampin'ny Marocain atsika dia io zavatra tena ataontsika hoe coopération fa tsy zavatra verina satria raha vitendray manko hoe zavatra misy hoe fambinamana dia efa hafa indray ny tenen'ny namantsika ato sa zavatra rehetra zany makany efa mazava ny fa le izy atao amin'io le izy zany
mazava ka afaka mijery afaka omena ianareo asana isabavaboaka mijery an'izay inona ny contrepartie an'le izy tsy misy contrepartie ka ny aza forcena ohatra zany le izy aza forcena développement io le izy tsy maintsy misy contrepartie na inona ataona ny contrepartie tena tsy voatery ratsy tsy voatery tsara maniry mihitsy any arinany ary mizaha mafy a tokony mba mitsofoka ao anatina resaka ataontsika satria ianao mato manao politika mpanao politika ianao hiditra ao anatin'izany ataontsika hoe fitantanana firenena zany fanaovana politika fa maniry any arinany a mba hitanao le izy fa le miteny aty ivelany le mijery rehefa mandeha ny baolina dia le mitabataba ty ivelany mory tsy mahafaty ala tsy mety orgeny ato sy ny namany fa rehefa le ambony terrain tena mahay mandaka baolina marina ve tena mahay mamony baolina marina ve sa mety mamony tena indray ary mety hitranga amin'izany zavatra zany ka zany tiako tenenanao hoe le izy a tsy azontsika antenainy ka manaraka mba miangavy eto asitsika émission manaraka mihitsy hoe momba ny resaka hoe fampandrosoana inona marina ny tena dia amin'izay fotoana zay satria le thème atsika manko thème hafa androany a dia tsy afaka ho développena lavitra be zany le izy fa afaka miresaka momba ny hoe inona marina miresaka tsika hoe ny accord de coopération inona marina zavatra azo tany amin'ny accord de coopération tany amin'ny resaka CPI conférence de Bayer nataontsika inona marina inona ny ho ataon'ny Bayer dia inona ny tombontsoan'ny malagasy mazava be zany ka tokony tenenina amin'ny olona zany nareo tsy miteny le izy afenina hoe inona ny contrepartie inona ny tombotsoa ho an'ny malagasy raha ohatra ka ho atao io ary conférence de Bayer zany ange any amin'ny 2018 any angambany raha ho azo zany vola zany satria tsisy olona anome volanao raha ohatra ka tsy milamina tsy misy instabilité politique tafiditra ao anatin'ny conditionny aide publique au développement zany ka kely ny finoanay manana finoana kristiantsika rehefa manana finoana tsisy zavatra tsy vita amin'ny finoana fa zay tsy fanananao finoana zay mahatonga anao mangataka élection anticipé igny fa tsy aritra am'izao raha fiarahamonina misy am'izao tsony ianara tompoko dia izay ihany koa no entintsika manakatona ny fandarana ankitsi-po tamin'ity androany sy nandritra ity taona 2024 ity fandaran'ity moa dia azonao arahana ao anatin'ny site web ny Cool TVA tv.cool.mg dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko no ametrahana ny veloma finaritra sy rarinanao anao fety sambatra samy hatratra ny taona 2024 indray mandrapitava tompoko